Andreto classique no ianafondomana kamfanarana veto 161 mitsitaka alabity manasanao ihany koa ary anaraka mifandarintsika hatramin'ny farany tenako atolotranao ary ny valiny lototsika omaly any izay no anomboako ny fandarantsika ao aorianan'izay koa sika dia atrika ny sopapany PMU bet na ihany koa ny azakazy soavaly izany tapany faharoa tahaka ny mahazatra dia tsy miova fa ny fanatanjahantena ary any tapany fahatelo any kosa ny fisariana ny loto mivaly fisariana atao amin'ny combi million 450 ary no anomboako azy dia ny 2 22 34 any 45 ny valy fisariana atao amin'ny combi 45 35 kosa dia ny 5 11 16 25 ary ny 33 totona miandretsika amin'ny tenutia dia ny 32 millions 196 060 ariary hitantsika ny tapany fahatelo any moa araka ny voalazako teo ny fisariana izay loto izay tiako anefa mampafantatra antsika ihany koa fa amin'ny sisany saina dia gadona ilay fisariana maromaro eto amin'ny loto bet izany arahanao amin'ny 120 ora amin'ny 2 ora amin'ny 3 ora amin'ny 10 ora ary kosa mifanana amin'ny 7 ora ariva amin'ny fisariana ny combi million 450 zany hoe manana chance maro be ianao mety azahoana ilay 20 millions d'ariary ao anatin'izay ary ny fisariana ny combi 4535 kosa ilay misy nitotona miakatra trany dia isan'andro indray mandeha ihany amin'ny 10 ora latsaka fefany ariva ny toerana moa dia tsy miova fa eto amin'ny casino Fimaroli Antaninarenina azondrehetra atrehana fisariana amin'io ary tsy andoavam-bola izany PMU dia manolotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohany taona izao ny Grand Prix d'Amérique ny alady fa raika amin'ny 30 ny volana janoary raika amin'ny 24 avy izao tontona mahery ny 410 miliyara ariary be izao no miandry ireo izay mahita ny soavaly dimy voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alady fa raika amin'ny 30 janoary raika amin'ny 24 avy izao PMU bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatrery www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambataize. Mahazo, sambatrery. hiditra amin'ny azakazy soavaly atsika ny kosa atsika ao amin'ny rapitso moa amin'ny Quinte Plus izany teo tanterano Paris Vincennes ny prix de la semaine internationale arahantsika amin'ny 4 ora latsaka folo eto an-toerana course atelier mirefi 524 metatra izy io code à gauche ary 14 partants ny basika dia ny 14 Bazir ny 13 kosa dia Alexandra Brivard Berchantsika dia ny 8 Francouvry 9 moitié ary 5 franc Nivar notre side asatsika dia ny 4 Jean-Philippe Monclin 1 Gabriel Gelor Minière 2 Vert délaissé atsika kosa dia ny 3 John Gopa 12 Andrien Lamière 10 David Thomas favori atsika dia ny 5 Franck Nivar 13 Alexandra Brivard 14 Basir coup de cœur atsika dia ny 11 Léo Brivard arankety tipatsika kosa dia ny 13 11 14 9 any 6 PMU bet dia manolotra ho anao fanomezana sahady amin'izao voalohany taona izao ny Grand Prix d'Amérique ny alady fa raika amin'ny 30 ny volana janoary raika amin'ny 24 avy izao tontona mahery ny 410 miliyara ariary be izao no miandry ireo izay mahita ny soavaly dimy voalohany milahatra azadinoina ary ny Grand Prix d'Amérique ny alady fa raika amin'ny 30 janoary raika amin'ny 24 avy izao PMU bet ny tombony lehibe indrindra bet 261 mahazo sambatrery sambataize mahazo sambatrery zay any sopapany Quinte Plus sika fa zao kosa dia atolotranao ny Quinte 261 kosa atsika ho ampirampisao dia tanterano Paris Vincennes prix de Wolvega arahantsika amin'ny 7 ora sy fatelony eto an-toerana kosa atelier mirefy 7 metatra izy io code à gauche ary 15 partants
Ny basika dia ny 15 Gabriel Gelormini, 8 kosa dia Bijon. Belchansika dia ny 4 David Thomas, 12 moitié-moitié. Ny Otsadosatsika dia ny 7 Nivar, 6 Léo Abrivard, 9 Bijon. Dia le C-atsika dia ny 10 Martins, ny 11 Charlot ary ny 14 Locneux. Favoriatsika kosa dia ny 8 Bijon, 2 Alexandre Abrivard ary ny 1 Basir. Coup de cœur dia ny 15 Gabriel Gelormini. Ary ny quinte-type kosa dia ny 8, 15, 2, 1 ary ny 4. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny fotoana ny fanatanjahantena antsika na ny Sportybet izany, avy hatrany dia atolotra anao ny sombotsombo match izay azonao lalomina amin'ny rapitso. El Zamalek ifandona amin'ny misy Lek Makassa, etsika dia makany El Zamalek. Ny faho kosa dia Tottenham Hotspur ifandona amin'ny Liverpool, etsika dia makany Liverpool. Raha nampifampitomboana moa kotin'izy ireo dia manome 3,15 ampitomboana ilay ray alariary dia mahasika 31 500 ariary toka manatsy misy diso izy ireo. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika dia tiana izay efa fisarihana ny Lotobet miandrantsika ao anatin'izany moa ny totona 32 196 060 ariary. Eo ambany fanaraha-mason'ny police jeu hatrany moa ny filalaoantsika izany hoe mangarara. Ny valin'ny fitsarihana tao amin'ny Combi 1,450 tamin'ny Tianutia dia ny 34, 33, 48 ary ny 17. Ny valin'ny fitsarihana tao amin'ny Combi 535 kosa dia ny 1, 7, 20, 16 ary ny 14. Dia izay indray ary masaka azoko natolotra tamin'ny Tianutia ankasitrako hatranao manahaka amin'ny fandarana bet 261 ady ao anatin'izay ihany koa no anelako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitso indray veloma tompoko.